Andriamanitra no azonay fahombiazana goavana. Salamo 7:4. Manoloan'ireo fahavalo ny mpanao salamo ka tazana ao anatin'izao salamo 7 zao ny toe-pon'ny olona manoloana ady sarotra. Misy fotoana feno toka mideran'Andriamanitra. Misy fotoana very hevitra ka mitoloko sy mitaraina. Misy fotoana tsy mahateny mihitsy sy ny sisa. Mampatsiaro antsika indray ny soratra masina fa izy ilay Andriamanitra tsy toa no mandray an-tanana ny adin'izay rehetra mialoka aminy. Manampy antsika tanteraka amin'ny fahatokinan'Andriamanitra ireto dikateny manaraka ireto ka saintsainy tsara. Andriamanitra no hahavitantsika asa mahery vaika araka ny dikateny protestanta fanitsiana fahaenina. Raha omban'Andriamanitra isika dia herim-po no asehontsika hoy ny dikateny katolika. Misy dikateny hafa koa manao hoe miaraka amin'Andriamanitra isika ka ho mpandresy. Rehefa raisina avokoa raha voalaza rehetra ireo dia miova sy miavao miaraka amin'izay koa ny fijerintsika, na ny momba an'Andriamanitra sy ny tenantsika izany, na ny momba ny zava-misy andrehintsika satria miandany amintsika ny Tompo. Andriamanitra, misaotra anao aho amin'ny fomba anao ka nataonao manoatra noho ny mpandresy. Amen.